Ty tompoko, hainao ny atao hoe les mauvaises herbes ne meurent jamais. Tsy haiko na je fais partie des mauvaises herbes fa za ty tahiny Zagnahary. Hi guys! Ty jijy magnaraka, ambesinareo niany, régleko tsara compte-nareo niany. Ino ma volagnin'olo igny? Hoy izy amy comme ça hoe: "Ah, inona angany tsy angalan'Andriamanitra an'itony karazan'olo itony?" Dia misy miteny hoe: "Avereno amin'ny guide ty alaivo ry Andriamanitra ô. Avereno iza koa." Valiny: ao amin'ny guide-nao zegny tsy hipody koa. Lasa agny tsy ary nisy nipody. Ary tsy anao micommande le Zagnahary tompoko fa Zagnahary mahay olo alainy. Ia. Fa ny azonao atao dia hoe alaivo, alainy, mivavaka amin'ny Zagnahary anao rehefa mila alainy. Za magnano mirikarika amin'ny fiaignananakahy, mangala mamy, mangala fafiny amin'ny la vie namezan'i Zagnahary za. Volagninao fa tokony za maty fa i olo ty anao ny apody. Tsisy andro ipodianan'igny ka fa amboara jery, amboara saigny. Jamais igny mipody koa. Miandry ny fitsanganako velona ny maty amin'ny fotoagna hiavian'i Jesosy Kristy hoy ny kristiana. Igny izy mitsangana, miandry zegny anao. Ny an'ity tandrigny asa tsara. Zahay ty tompoko, hainao ny atao hoe les mauvaises herbes ne meurent jamais. Tsy haiko na je fais partie des mauvaises herbes fa za ty tahiny Zagnahary. I rivotro iaignanao iaignany. Surtout amin'ny oronaka roe bavata ty sarosarotra tsisy andro voan'ny sery ty. I lagnitry lolohavinao mba lolohaviko, tany diavinao mba diaviko. Ke ho aia anao? Anao magnavakavaka za be io. Ho aia anao? Tsisy andiananao. Ka anao kajy miaigny sur la terre, va sur la planète Mars. Ka tsy anao miaigny amin'ny planète Mars, mbola misy koa ny atao Vénus, Pluton, Saturne, Jupiter, il y a aussi le Mercure, Uranus. Agny mbola misy 10 planètes. Ankoatran'ny la terre mbola misy neuf planètes miambigny anao. Agny anao miaigny tsara, tranquille, tsisy mpanabataba.